Salama daholo andondera horesantsika ny malaza any Tamatavy any tamin'ity herinandro ity. Fantatra amin'izao ankehitriny izao fa hirotsaka ho fidina ho ben'ny tanàna ao Toamasina ao Andriamatoa Roland Ratsiraka izay sombam-bahoaka ny Toamasina voalohany moa izany mazava ho azy. Nanazava ny antony nahatonga azy hirotsaka ho fidina ho ben'ny tanàna izay moa ny tenany tao amin'ny pejiny tao nilaza hoe noho ny fitiavako any Toamasina ary ihany koa noho ny fahitako ny fahasahiran'ireo voaka ny Toamasina iray manontolo amin'ny afitsoko ny tsirariny sy ny ambolitra izay mianjady amin'ireo voaka madinika no antony hirotsahako fidina amin'ity fifidianana ho ben'ny tanàna ity mba hafiarovako anireo voaka ny Toamasina izay ianjadiny izany tsirariny izany. Ka izay moa no fakafakaina amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny amin'ny sisy tonga toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary. Raha hiverenana kely ny zavanitranga tany Toamasina tamin'iny faraparan'ny herinandro iny dia nahitana fandrodanana tranon'ireo voaka madinika izay maromaro moa izany tao Toamasina izany izay narodan'ny bulldozer avy hatrany moa ireo trano ireo ka nampitaraina ny vahoaka maro ary isan'ny tonga nitaraina tany amin'ny sombam-bahoakan'izy ireo Roland Ratsiraka izay moa ny solitena avy amin'ireo izay vorodana trano izay nilaza ny alahelon'izy ireo amin'izay tsirary ny mianjady amin'izy ireo izay satria ny tany efa niainan'izy ireo efa taonany maro moa izay nisy nandrodana izay moa ny tranon'izy ireo ka tena malahelo mafy izy ireo ary nitady vahaolana ary izay no antony nanaovan'izy ireo antsoavo tamin'ireo mpitondra tao an-toerana indrindra fa ny fangatahan'izy ireo fanampiana amin'ity sombam-bahoakan'izy ireo ao Toamasina ity. Manoloana an'izay moa dia nilazany heviny Andriamatoa Roland Ratsiraka mahakasika ny fandroahana ny mponina tao depôt izay natao ho hiatrany ny tenany. Fandroahana mponina depôt Analakninina manampahefana roa no mampahafantatra any sombam-bahoaka Roland Ratsiraka fa nahato ny fandroahana ny mponina hiala eo amin'ny tanin'ny Sipaty. Manome toky ny vahoaka ny sombam-bahoaka eto fa hiaro azy ireo hatramin'ny farany. Efa voatery nandroaka olona ny sombam-bahoaka Roland Ratsiraka fonizy ben'ny tanàna sy ministera ny asa vaventy saingy ampanajana ny vahoaka sy ny voalazan'ny lalàna nanaovana izany. Tsy mbola nisedra fitokonana na fifanandrinana tamin'ny vahoaka ny tenany. Izay ny fanazavana izay noentiny Andriamatoa Roland Ratsiraka raha nitafa sy ny resaka ny mahakasika an'izay fandroahana olona hiala tao depôt Analakninina izay tamin'ny resaka fandrodanana tranon'izy ireo izay moa ny tenany tamin'ity herinandro ity. Midika izany fa miasa mafy ho an'ny vahoaka ity sombam-bahoaka ny Toamasina voalohany ity ary vonona hatrany hiaro ny vahoaka sy ny fananany ny tenany amin'izay resaka tsindry sy ny fandrahonana etseroa izay mahazo ny vahoaka mba hiala amin'ny tany izay. Fantatra ihany koa mantsy fa hirotsaka ho fidina ho ben'ny tanàna ao Toamasina ao i Andriamatoa Roland Ratsiraka araky ny fanambarana izay nataony hatrany. Manoloana an'izany fanambarany firotsahako fidina izany moa dia maro ireo vahoaka ny Toamasina no tena faly raha vantany vao naheno an'izany satria tombony lehibe ho azy ireo raha toa ka Andriamatoa Roland Ratsiraka no ho ben'ny tanànan'izy ireo satria isany olona izay tia fiarahamonina sy tia manampy ny hafa raha ity sombam-bahoaka ny Toamasina voalohany Andriamatoa Roland Ratsiraka ity efa hatramin'ny ela mandraky teny androany. Ka nohon' izany dia nanao fanambarana tao amin'ny pejiny izy mahakasika an'izay ho an'ny mponiny Toamasina. Tompoko lahy sy tompoko vavy mponiny Toamasina mamela iahy ianareo hitatitra ny fisaorana tamin'ny nahalany ahy ho sombam-bahoaka ny Toamasina indray. Ny fandresentsika dia tsy avy tamin'ny vola na fangalaram-bato fa noho ny fananantsika soatoavina izay arovantsika sy voizintsika efa 15 taona izay.
toy ny soatoavana kristianina ny soatoavana republikanina sy ny fiarovana ny vahoaka ny Toamasina sy ny tanàna na ionikidona na ionikihatra. Eny ry mpiray tanin-drazana rahalahy sy anabavy, isaky ny vao mifoho maraina ny tenako ka hatramin'ny atoriako amin'ny alina dia mieritreritra ny momba ny Toamasina sy ny mponina izay tsy mendrika ny hijaly lava intsony. Naiza naiza alehako dia mifanena amin'olona izay misedra ny mafy hatrany ary dia manambara izy ireo fa tsy mbola tapitra ny asantsika ka mitaky ny hilatsahako fidiana ho ben'ny tanànan'ny Toamasina indray. Marina tokoa tomboko lahy sy tomboko vavy, nandritra izay 20 taona lasa izay dia ny politikany Loranjy no mibaribary eto amin'ity tanànan'ny Toamasintsika ity. Ny kolotsainy kolokolo no mipetraka sy manjaka eto Mandrakariva. Varotana avokoa ny espace vert, ny fanomezan-dalana hanorina. Tsy fantatra intsony aiza ny toeram-panariam fako. Diborano tanteraka ny mponina isaky ny avy ny orambe. Tsy misy intsony ny fanatiadinana momba ny lakan-drano ary tsy misy ihany koa ny fanamboarana ny lakan-drano vaovao. Potika ny lalana ka mijaly ny rehetra toy ny tuk-tuk sy ny cyclopus ary ny mpampiasa lalana noho ny fitohanan'ny famoivizana, ny lozan'ny famoivizana ary ny tondra-drano. Tsy misy toerana ahafahan'ny tanora sy ny mpianatra manao fanatanjahantena intsony. Miharatsy isanandro ny fandriam-pahalemana. Tsy misy politika mazava mikasika ny fampihenana, ny tsy fanananasa sy ny fahantrana. Tsy misy tsy mikarakara ny tanora. Eny tomboko lahy sy tomboko vavy, ireo no vokatry ny politika ny Loranjy. Ary tsara ny mampahafantatra fa ny mandat ny sombam-bahoaka dia tsy mamela azy hiasa amin'ny fanarenana ny tanàna fa mitondra ny hetetam-bahoaka ihany no azo natao. Efa nitanterahako izay nandritra ny 5 taona tao amin'ny teny miram-pirenena. Izao anefa dia tsy maintsy avotantsika ny Toamasina izay efa horendrika amin'ny lafiny rehetra, indrindra fa ara-moraly. Tsy maintsy ekipa mahay sy mahitsy no mitantana ny tanànan'ny Toamasina ary ny MTS dia tsy miamboadidy eo anatrehan'izany. Ka ambarako eto ny firotsahako fidiana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ny Toamasina amin'ny 12 Desambra 2024 avy izao. Koa mangataka amin'ny ray aman-dreny rehetra, ray sy reny mba hamory ny fianakaviana ka hitambatra ho iray mba hanohana ny filatsahako fidiana ho fanavotana ny mponina sy ny tanànan'ny Toamasina. Ny tsara dia tsy maintsy mandresy manoloana ny ratsy ho izy hatrany. Midika izany fa tena vonona tanteraka Andriamatoa Ratsiraka amin'izao firotsahako fidiana ho ben'ny tanànan'ny Toamasina izao, ary tena vonona hitondra zava-baovao ho an'ny Toamasina moa ny tenany raha vantany vaolany amin'izay firotsahako fidiana ho ben'ny tanànan'ny Toamasina izay, ka dia mirary soa azy hatrany mba ho lany soamantsara amin'izay firotsahako fidiana ho ben'ny tanànan'ny Toamasina izay. Izay sy zay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lahy sy tomboko vavy, misaotra tsikaritsa nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadiny ny milaiky ny video antsika ary tsarovatra hatrany ny miabony amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy sy tamatavata gasy. Tomboko lahy sy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.